Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahiana Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Fa mbola ho aiza amin'ity andro hariva indray lahy? Tonga dia mandany lahy mody fa mbola misy programa kely letsy ary kiady a! Fa programa inona tampotampoka teo indray ry kajy a? Tokony mbola hanamboatra an'ilay lakozia simba ny rivo-doza io tsika rahampitso vao maraina be. Dia tokony mba hatory aloha be anio zoma e! Raha za irery no sady hikarakara sakafo no hanao fandaminana haka rano sy ny sisa hum. Tsy amin'ny firy vao vitako? Dia alina be ihany vao hatory nefa ialahy manoatra noho ireny zazakely ireny rehefa fohazina maraina be fa mikisina be mandreraka ahy. Fa tsy misy fotoana mba fanalana stress mihitsy koa ve izany ity fiainana ity ry kiady a! Ny bandy akama rehetra rehefa zoma ohatran'izao mailaka ery hamonjy ny pro, efa masaka iaraha-mifaly sy miala hetaheta e! Tsika ve rangahy tsy raha tsy hanao zaridaina dia hikarakara lakozia potiky ny rivotra? Samy manana ny mety hahasoa ny fiainany isam-batan'olona ry kajy a! Tsy voatery izay ataon'ny hafa akory dia atao koa. Izy mety manana ny ray aman-dreniny afaka hikarakara sy hamasy azy ireo raha sendra tsy manana izy. Fa za sy ialahy, iza no antenaina eo? Tsy maintsy mikarakara tena sy mitady izay mahasoa noho izany e! Raha mbola te hianatra sy hihinan-kanina ohatr'izay vahoaka. Ka zay indrindra ny antony nilazako hoe avy dia afaka mody elah fa za mbola misy fotoana enjehako aloha zao. Tsy voatery izay ataon'lah akory dia mety amiko koa. Ka tsika ange letsy mpirahalahy e! Eny e! Ary tsy vitan'izay indray fa kambana! Averiko fa kamboty tsika. Ka tsy maintsy miezaka mafy hikatsaka izay hahasoa ny fiainana mba ho avintsika lesy a! Tara be ety ihany aho amin'lah ka! Ny ankizy rehetra aza efa tapitra tsisy intsony fa za sy elah irery sisa ny eto. Aa, tsy ela akory hafa tonga dia ndany lah mody e. Eny ary ko. Fa tandremo fotsiny ny lalana izorana sy ny naman-dratsy fa famindra diso kely monja dia afaka hanimba ny ho avy rehetra a. Samy mitovy taona, volana, andro, ora nahaterahana lesy tsika a. Ka raha takatr'elah zany an, dia mba efa ao an-dohako koa. Olon-kendry aho ka fantako tsara lesy izay hitsahan'ny tongotro a. Ny hendry ihany moa lesy no anarina. Sao ho tara amin'ity fotoana efa mahadodona ny lalaka an! Mandehana. Tandremo fotsiny sao alina be vao mody fa tonga dia hatory aho dia avelako ialahy ho any ivelany any an! Efa hoe tsy ela hoa za fa elah koa zany. Ty ny dimy dia ndraso aho vao mikaly a! Ok letsy a! An! Efa mihalehibe marina ilay adala ka manomboka manana ny lohany ka. Na izany aza tokony hahay hijery ny situation misy anay mirahalahy ihany kajy ka hiady mafy. Hanampy ahy mba hihoarana amin'ity fahasahiranana efa mifanisa amin'ny volon-doha ity. Eish aho e! Aleo mamonjy fodiana fa tsy revo mandefa vinany ry ireto fotsiny ka. Ny ankizy rehetra aza angamba izay efa tonga any amin'izay lava-tranony daholo. Dia tsy sarotiny ve ny ray aman-dreninao hoe andro efa hariva be izao ianao dia mbola mankaty Fiadanamanga ihany? Nefa any Ambatofotsy no mipetraka? Inona moa tokony hasarotiny azy amin'izany e? Fiainako ange izany e! Ka tokony ho sarotiny ihany izy satria zanalahy bogosy be izao no tsy hita ao an-trano amin'ity zoma hariva ko. Ianao koa tsy azoko mihitsy. Maninona ka? Message efa misy firy ny alefanao aty amiko tamin'ny atoandro fa hoe malahelo anao aho piso e, rahoviana vao afaka hahita an'lahy e, hoy aho hoy e. Nony izay indray tonga aty amin'ny fotoana ahafahako aho dia tsy asianao sira mihitsy fa resaka momba ny fianakaviako indray no mibahan-toerana amin'ny resakao. Shh! Ary aza mora miakatra ohatran'io moa e! Ialahy ity mba mora kizitina ka! Tsy azo ifampiresahana mihitsy ve izany raha vao ankoatra ny fitiavana? Ka tsy tiako izany ry renty a! Tsy resaka hafa akory no idodododoko ankehitia Fiadanamanga amin'izao hariva izao nefa mbola aiza ity toerana hodiako avy eo? Fa fitiavana. Zay ihany no manosika haka aty dia aza foana amizay le sera fa tsy mandamina. Eny indray ary e. Azafady raha nahasorena anao ny resako. Dia amin'ny firy izany ianao no mody ka? Tsy mbola tokony ho any amin'ny fodiana aloha izao ny resaka fa aiza tsika ny hampiaraka e. Fa tsy efa ela kosa ve tsika no niresaka teto amoron-dobo teto? Sady nijery an'ireto voary kely nisangy rano ireto e. Mbola hitady toerana hafa aiza indray moa? Mandreraka be aly amin'ny resaka aminao ka. Tahaka izay ihany aho tonga dia nody fa firenarena fotsiny no nankanesako taty aminao. Fa inona mihitsy ary mahazo anao ity e? Resaka tsotra izany no ataoko dia mahatezitra anao. Tsy azoko mihitsy. Maninona raha tonga dia tsorina hoe tsy tia ahy intsony ianao dia vita fa tsy manao an'izay hiadivana eo fotsiny e? Efa filam-baniny indray ny anao raha izany e. Izany mila vanona sa ianao? Aa, misy taxi be mankany Ambatofotsy iny fa aleo aho handeha amin'iny ka. Sh, toa resaka tsy hifandray mihitsy koa ny krizintsika niresahana androany. Lasa fa veloma ianao e! Kajy a! Kajy! Dia lasa nirindona fotsiny izy marina. Ah, diso mampijaly ahy loatra iny olon-tiako iny ka. Asa hoe tsapany ve hoe diso tia azy loatra dia gidragidrainy sy ilany vaniny foana isaky ny mba mihaona izao. Inona intsony moa izany no mba ataoko eto amoron-dobo eto fa aleo mody any an-trano. Raha fiterika koa izay efa mila hivoaka ny voamaso mitazana hoe aiza ihany aho ilay milaza ho vetivety. Fa tsy maintsy hoe alina be ohatr'izao mihitsy ve vao tonga e? Avelao letsy loha mba handroso fa mangitsy a! Tsy misy mibahana ny lalana mihitsy nge eo e! Midira ialahy! Manontany fotsiny aho hoe zao ve ilay hoe vetivety aho dia tonga an? Ka tsy nety nanaritra taty intsony ny taxi-be fa teo Anjomakely daholo dia nihodina e! Nanomboka teo aho no nibata raha dia izay no natoaraiky anay io. Efa fantatra moa lesy fa zava-panaon'ny ankamaroan'ny taxi-be ireo izany dia mbola tsy mailo ihany ilay ity. Ny saran-dalana tsy mitsahatra miakatra nefa ny service andraisana ny mpanjifa tsy zarizary. Nareo be sermon efa misy kaly masaka ve aloha ao e? Raha ny tany kaly aloha dia tena voalohany ialahy e! Jereo fa io ny fonosiko eo ambony seza io ny vary lahy fa ny ahy angamba efa lasa nofy izay. Hum, ho ary aloha jereko kely. Dai le ty e! Fa inona koa ity ty lohako ty e? Fa nanomboka oviana indray ialahy no tsy nahay anarana legioma e? An? Ravimbomanga ny anaran'ireny raha adinon'ny lahy. Fa angaha dia lany ny hazo any an'ala no dia zozoro ny atao tehany e? Tsy ny hazo ao an'ala no lany fa ny toerana aniriany mihitsy no tsy fantatry ny hazo intsony e! Mahaiza miaina amin'ny fitainana bozaka fa manantena andratsana ny hazo tsy mitsiry akory. Kay le tia. Ty ve hidina? Ano am-pifaliana letsy a! Io masaka sahaza androany a! Aza atao atsirambina ny fianarana mba hananana asa tsara any aoriana mba hialana amin'izao e! He, izany hoe mbola any aoriana any ko! Izao ve aho mihidy vavony amin'ny ravim-bomanga dia hiandry rahoviana vao hitavandra hena saosy? Fahaizan'lah mankafy izay misy eo letsy rahalahy no mahatonga calcium. Fa na hisy matavy mitsetsatsetsa ohatran'inona aza eo, rehefa tsy hain'lah ny mankafy azy dia tsy hitondra inona amin'ny fahasalaman'lah akory izany. Hum, ary mangidy aty matsatso. Fa angaha tsy hoe zoma magnifique indray ny tany ka? An? Toa montomontotra be mantsy ny akamako izany miditry ny trano. Toa mitady hifamaliana hatrany ravimanga tsy misy romoromo aza tiako. Mihidy ny vavoniko fa ho any ity raha ho an'ilay e. Hanala kitro aho dia rehefa avy eo hidasika fa ny torimasony tsy mba misy mangidy sy matsatso izany fa mitovy lenta rehefa samy resiny. Aleo petahako rehefa tsy hahatelina nareo ka. Ho ano e! Fiainana izao efa mbo. Fiainana izao ve mbola ampiavokanina ihany? Kay! Ary alefaso aoriana any nareo aloha le kiraronareo fa hum! Tena henjana le fidoakany ka! Normal raha hidy ny vavoninareo. Zany ve ny fomba fitongotrareo marina mafy? Fofon-kavana letsy fa ireto oa! Matory aloha zao no tena tsara de aleo hianka an'izany am-pilaminana a! De tsy akisasa tongotra intsony zany izy ity e? Oay le ty e! De natory sahady koa ve le biriky lahy ty? Nefa vao teo no nidaboka. Tss. Aleo afindra ary ity kiraro be nedala ity fa tena mahafaty totozy le fofona ka. Fofon-kavana marina ka tsy maintsy eretina. Fa dia izao izany ny iainana mandra-maraina eto am-pandriana? Hum, tena trop ka. Modiako tsy miteny mantsy mahaliny dia midingin-drambo sy mipikelika fa hoe nety ny natao e! Za aza adalaina ry renty a! Fa tsy handehanana handrangitra lehilahy akory ny antony nanabeazana an-dry ihany. Ka za nge. Ka za, ka za inona? Mahita valy foana rehefa tenenina amin'ny tsy mety atao? Ka nareo koa nge ohatran'ireny tonga dia olon-dehibe ireny fa tsy mba hoe nandalo fahatanorana e! Sy, ataoko ihany ny tsy ho tezitra fs, lasa diso tafahoatra ilay fifehezanareo ahy. Mba tanora mitovy amin'ny tanora rehetra aho ka tsy maintsy manao sipa. Tsy misy lalana mamaritra na baiboly mirakitra an-tsoratra fa hoe fahotana ny manao sipa ange e! Ka tsy raharahako na tanora na sipa na tsy haiko fa efa manana ny kajiko ho an-dry aho matoa sarotiny. Samy manana ny kajiny io izany ko. Raha kajy avy ankoatry ny kajiko aloha ny eritreretinareo dia eh eh! Mety ho sarotra tanterahana an! Efa lehibe moa ndry ko, miseho azy tsy ho azo fehezina intsony. Ndao moko! Tsy hifampitazana eto ve dia ho hita eo izay tompon'ny lalao? Tsy hoe rehefa mifehy akory dia afaka manao didy kofehy lehibe ry mama a! Mba alaina ambony jerena ambany ihany ny hevitry ny ankizy fa tsy hoe izay lehibe ihany no marin-teny. Eny hoa e! Manaiky nge za io e! Ny devolako lava ny kilalao mbola ho ela! Averiko ihany hoe ho hitantsika eo izay tompon'ny lalao farany. Dia aza mifampidikiditra intsony koa eo amin'ny sehatry ny fitiavana fa mahatonga anay hanaotao foana ny fifehezana be fahatany ataonareo anay e! Izay ifandraisan-dry ny teniko an, tsy ahoako, fa ny mahalohany ahy ato an-trano. Dia aza manao izay mahasorena maraina ao fa vao tonga indray ny amin'ny dimy rahariva dia ndeha indray mihenjy ohatry ny kisoa tsisy vala. Rehefa vizana avy any fotsiny dia aza mifanamerta fa dia hahita ny lohako an! Mailaka mihitsy ny sain-draolombelona amin'ny saina ratsy ka! Vao manao sipa zany ianao dia tsy maintsy hoe ho solafaka na hitondra kitra? Ny mandositra azy ihany re tsy tia ny fanafodin'ny fakam-panahy fa aza miseho mahafantatra alohan'ny mpandinika eo ah! Eh! Saingy io tsara fa hoe bitika ny pilo kely dia ho tsapan-dry ny sikany avy eo. Tandremo fotsiny hoa sao aty no mitady rano analana ny sikany fa tsy hisy io ah! Eh! Ok izay ilay resabe maraina fa mahadonto eritreritra e! Ny fizika hiandry any am-pianarana rehefa avy eo aza efa mila tsy ahitana tory hatry ny alina. Vao mifoha maraina anefa ianao dia ny wa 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 mandrera-tsofina ny sakafo maraina ato an-trano. Efa samy lehibe tokoa dia tsy mahazo mifampiteny eo! Ndeha za tsy izy ary hoy ilay mpitantara baolina izay. Sh, goûter-ako fa andeha hianatra aho fa tsy. Nifamaly tamin'ny sakafo maraina koa nga hono sa? Humm, hanome nareo sa tsia fa maika aho e! Miditra amin'ny fito izay anio. Iny misy arivo ariary dia tsy tsio fa efa manify ny eto an-tanana e! Sh! Arivo ve? Dry! Ka hahita inona aho? Sa hangalatra? Zara ndry aiza mbola mahazo arivo fa any ho any izao misy ny zana-bahoaka tsy manana na dia ariary aza nefa vitany foana izay fianarana ataony. Aleo handeha fa maha-poketra vy eto ve? Zaza manirikiry. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.